Tanora malagasy namako, ohatranao ihany ny andohako, teraka tanatin'ny fahatsorana, niady tamin'ny fahantrana. Mpiasa fanjakana tsotra ny dadako ary mpiasa tamina zone franche ny mamako. Faly efa miaina zavatra maro be teto amin'izao tontolo izao, tsy azoko ny vinavinaina mihitsy tamin'ny fahazazako izany. Ho zaraiko aminao nampiavaka ahy. Ny hazo lalipaka dia afaka misondrotra avo. Io fako io dia azoko tamin'ny kabary. Ny hazo raha tia hisondrotra dia tsy maintsy lalina ny fakany. Fa nanampizay, ny fianarako zavatra hafa fa fahalalana avy any ivelany, tamin'ny tenim-pirenena hafa sy ny tany an-dakilasy. Ary izay nefa rapitaiko aminao androany, sahia miavaka. Sahia miavaka amin'ny tsara. N'inon'inona ataon'ny manodidina anao. Miavaka amin'ny tsara izany. Raha vao manomboka miavaka ny ataonao dia ho avy ny mpandrabiraby, saingy. Anao ny fiainanao. Anao ny miatrika azy. Ny hazo avo a lalipaka. Tamiko izy dia kabary sy tenim-pirenena vahiny. Fa taminao, dia mino fa misy talenta hafa anananao. Mahay fanatanjahantena ve ianao? Mahay sary ve ianao? Mahay mandihy ve ianao? Ya, iny indrindra. Ka tsao ny talenta anao manokana mampisongadina anao. Tsara ny manana modely, fa aza lany andro makatahaka ny hafa satria raha makatahaka ianao, dia tsy ho tafasondrotra ny ho izy mihitsy. Ny lalan'ny andrarezina dia feno vatovato. Lalan-tsarotra tsy malama, fiakarana tsy mora. Ny mpampianatra anao, mety hanakana anao. Enoa izy mena avy any am-pianarana, fa sahia miavaka, sahia mikaroka misimisy kokoa no nomeniny any an-dakilasy. Ny havanao, ny namanao, ny akaikinao, enona ny ray aman-dreninao aza, mety tsy hahazo ilay lalanao miavaka, dia izay ilay lalan-tsarotra. Fa ny fahaizana miala amin'ireny sakana rehetra ireny, no ataoko hoe fahaiza miaina. Sahia mitady ny lalanao, ary ho hitanao, rehefa tafasondrotra ianao, ireo rehetra ireo dia ho tetrika aminao ka ho tsapany hoe ny hazo ny vanoko lakana, ny tanina ny reniny tsara. Ny hazo avo manana ny fakany lalina. Eny, ny hazo avo mahatohaka ny